Salama olo jiaby, mbola Dada Khely The Producer right here. Amin'ity vidéo ty zany de hitondra anareo amin'ny époque taloha fa époque somary modernisentsika. Ino raha tiako koragna? Zay nangala hiran'ny Jean Rigaud. Navadiky gadogna trapy de nampitirinay tagnatiny album Niu Raza mini album niboaka androany guys. Tonga de fa za misalasala no fa efa napetrako amin'ny description ty vidéo ty ny lien de téléchargement anio mini album io. Tonga de fa ndana mantsaka guys. De azavaiko amin'ty vidéo ty ny process zaraiko anakiroa miavaka tsara izy. Ny voalohany aloha ny côté instrumental, ny faharoa ny côté process vocal zany hoe fomba ny mixegna ny vocal ny Ljo Raza ampiboaka anazy tsara. De amin'ty vidéo ty guys ny gratosintsika dia tuto gratuit mahakasika ny mixage instrumental zay apetrako amin'ny commentaire ny lien an'le vidéo agny amin'ny chaîne YouTube ko. Partie anaky fito mihitsy izy io magnazava aminao ny étape rehetrarehetra, ny étapeko zany ny étape ndesiko anaovako mixage ny instrumental. Araky ny loharanom-baovao azonay amin'izao fotoagna zao dia nialamaina reo mpikaroka taloha nandinika hoe iza marina nahalany an'ilay pecto amin'ny hirany delphin. Tena mbola tsy fantatra tompoko izay namarana an'ilay pecto amin'izao fotoana zao, na le vehivavy io na ilay lehilahy. Mirediredy. De karaha zao ny présenteko anazy aminareo, ataoko par structure zany hoe ny introduction mandeha ny couplet de ny refrain amin'ny partie instrumentale. De magnaraka zany iresaka kely vocal atsika, vocal ny Ljo Raza le lead rap zany. Bon, ny voalohany aloha dia ny BPM ny angagna to, BPM somary tsy de rapide 120 BPM io, de karaha ty ny vitesse. De ny raha nataonay voalohany, raha nataoko voalohany dia naka accord-na gitara za, gitara acoustique, pic d'acoustique, de karaha zao ny fagnenin'ilay acoustique guitare. De ny intro mizara partie anakiroa. Partie voalohany gitara igny fotsiny mandeha, de amin'ny partie faharoa misy gitara tegna ny enregistrena zany hoe vrai gitara miaraka amin'ny basse synth na rise basse. De karaha ty ny intro jiaby, ny intro rehetra rehefa mandeha. De miditra amin'ny couplet amizay tsika. Couplet tonga de mizara anakiroa koa. Voalohany partie gitara fotsiny, de ny partie faharoa zay m'intéressé atsika, partie commence misy percussion sy hi-hat madiniky. De karaha ty ny fandehan'ny hi-hat, karaha ty zany fandehan'le couplet zany, manomboka eto izy miditra. Amin'ny côté drum agny zavatra anankitelo fotsiny reto zalahy. Misy open hat eo le manao hoe tss, de misy le snare le ta isaka 3 temps, de hi-hat le misy rolls madinidiniky. Ty le hi-hat aloha. De mandeha ny snare. E ny open hat.
Après nigny nanomboka nampiditra kick sy basse za 808 dia magnaraka ny root note fogna. Dia ny drum rehetrarehetra mitambatra, tsisy drum ankoatran'ireto ato, tsisy drum ankoatran'ireto akato fa ny za koa ny tanagna amin'ilay mahasimple anazy, tsy hagnano raha compliqué loatra sady za tsy dia tia raha compliqué loatra. Dia karaha ty zany fitambaran'ny drums rehetra miaraka amin'ny basse 808. Raha miinteressentsika magnaraka ny couplet dia nizaraiko partie anankiroa, ny anankiray miaraka amin'ny gitara voalohany igny karaha ty. Le partie faharoa ty zany mbola le gitara ihany fa nasiagna effet half time dia nampidirigna ambany ny pitchegna ambany ny octave zany hoe nampidirigna natao ambanimbany zany ny octave fa tsy mitovy amin'ny le raiky taloha dia natao audio izy fa lasa mavesatra loatra izy koa mbola miaraka amin'ny effet nazy raha mbola midi dia navadika audio zany mahatonga anazy lasa amin'ny forme waves anazy no hitantsika io fa tsy mitovy amin'ity mbola midi. Ny partie magnaraka guys, refrain. Ao amin'ny refrain no ahitantsika ny Jean Rigaud, ao nampiasana ny sample Jean Rigaud, ao izy mihira an'le refrain ny dia misy élément maromaro vitsivitsy miampy ao dia ilay synth basse, misy synth basse dia misy gitara ny enregistrenay niaraka tamin'ny Nino Raza guitariste niara-niasa taminahitra zay. Dia karaha ty ny refrain tonga dia efa lefako izy miaraka amin'ny feon'ny Jean Rigaud. Ny raha nataonay moa juste narahana fogna tempony, nampiadivina amin'ny tempony le instrumental dia ny clé tazominay tamin'ny clé-ny Jean Rigaud ihany. Dia karaha igny guys ny partie instrumental. Hiditra amin'ny partie vocale amin'izay tsika tsy dia hiditra en détail be fa juste hoe mijery ny effet niasa sy magnazava aminao kely ny antony nampiasako anazy. Bon, agnano comparaison kely tsika am'le vocal fa tsy dirantsika lalina loatra satria misy plugin mavesatra nampiasaiko dia lasa mirekidrekitra ty projet ty izy koa alefantsika miaraka io. Bon, alefantsika solo ny vocal izy misy effet. Alako mifagnadekideky tsarovadiny matetiky natendrina zagnisan'le tsy nihety tsy mijery karaha zany izy misy effet dia alefantsika izy miala effet rehetrarehetra. Alako mifagnadekideky tsarovadiny matetiky natendrina zagnisan'le tsy nihety tsy mijery feky raha volaniko matotry tsy takatra be ny différence. Ino daholo ny effet nampiasaiko voalohany aloha EQ nangala an'le fréquence zay manimba an'le vocal dia fagnaraka zay ny compresseur. Ampiasa compresseur za satria amin'ny vocal io misy partie ambany en terme volume zany tamin'izy nihira anazy mihitsy somary ambany kely le feo dia misy partie sanany ambony
dia ampitovitovy igny hoe atao zany mba ampitovitovy anazy tsy ho hisy différence be entre le volume ambony be sy le ambany be dia mba hitovitovy tantagna izy. Dia magnaraka double compresseur no nampiasaiko, nampiasa Airvox koa za. Ino tegna nampiasako anazy, ato zany mangala le transient fotsiny no asany raiky. Zany hoe le transient zany le volume, le pic sa farany ambony igny somary nitapahako. Amin'ny kick matetiky misy transient, amin'ny raha jiaby misy transient, fa amin'ny kick izy tegna hitanao le transient, le pic farany ambony hitanao amin'ny signal wave-ny. Dia igny somary nitapahako kely mba ampasmooth kokoa le feo dia mba azahoako mix balancé tsara dia tsy ampijaly za amin'ny mastering. Magnaraka ny DSR mangala le S sy le T, mangala le fréquence le mba ho normal tsara zany fanomonana anazy fa tsy accentuer zany fréquence le S le T zany tsy ankarary sofy. Dia nampiasa SSL channel mono koa zao, nagnamezako couleur an'le feo zany. Mbola EQ ihany io, fa misy EQ ny boosteko dia misy nakako kely ohatraohatran'izany. Nampiasa doubleur za, mbola resaka couleur ihany io. Nampiasa doubleur kely za fa nijaugeko ataoko ambanimbany fotsiny doziny, tsy nataoko à 100% fa 20% eo le effet doubleur ao am'le vocal mba ahazo feo mono le izy fa ny feeling anao ohatran'ny maheno zavatra stéréo aminazy. Dia nampiasa virtual mixer koa za amin'ny slate digital zay nagnamiazako ilay high end. Dia mampiavaka vocal-ny vazaha misy an'io high end io ohatran'ny mamasipasika agny amin'ny high frequency agny. Dia tiany nampiasaiko ty plugin ty. Magnaraka nampiasa CLA 66 compresseur, izy io compresseur ao amin'ny wave zao. Ny antony nampiasako azy moa agnaboahako tsara le vocal hipetraka tegna hoe ambonina instrumental. Zany hoe ny vocal zany henona voalohany fa présent, zay tegna malaza anazy, présent be le vocal miaraka amin'le instrumental. Dia ny farany nampiasa fresh air za, mbola nagnomezako couleur an'le high end tary, efa nampiako tato ny high end, mbola nampiako couleur hafa koa izy, nampiakariko ny mid range, nampiakariko ny high air kely nazy io, ataoko 13% eo. Fa anao izy koa mampiasa jereo ihany hoe aiza ho aiza ny sweet spot-nao, zany hoe ny réglage tegna hoe mety amin'ny sofigninao. Fa ninaka 13% dia fa ça va. Dia zay niasa tamin'igny vocal lead-ny Ljo Raza igny nagnamiany effet carré. Alako mifagnadekideky tsarovadiny matetiky na tendrina zagny isan'le tsy nihety ya tsy mijery feky raha volaniko matotry tsy takatra jerin'olo foeky waro aza tatangindraka satria zay tompony amin'ny tany fa tsy mindrana ya. Faragny eto ny vidéontsika guys, mino za fa nitondra raha ho anao, nitondra connaissance kely ho anao, nagnampy anao igny na miresaka inspiration na miresaka technique madinidinika. Dia magnasa anao za i-abonné amin'ity page Dada Khely The Producer ty izy koa mbola tsy abonné. Dia magnasa anao koa za i-abonné amin'ny chaîne YouTube Dada Khely The Producer ihany, fa efa maro ny tuto agny, maro ny type beat gasy agny, afaka ianaranao zavatra maro gratuitement. Jerevo YouTube. Zay guys. Karanao za karanao kwa karare kan karare jiaby koa mafanazy mba tia alko mba tia zafy raha ngoela zay malko anda apoakankiaka iny tsy mazava iny olagna magnono tany nefa tsy hoaniko amin'ny volagna nagnome toky izy nampagnategna amin'ny angara fihavanagna andeha mona antegna tsy le rinkolagna fa fahefagna tsy zakany saignin'olo mandiaka doagna koa tsy vostoky introko mpagnaha mbla laky maty fa magnaradrano aminahy.